Eto amin'ny salegy zany tsika zao a, ny salegy a no somary hafa kely de satria misy karazany maro koa ny salegy a, fa gadona moa no tena mahasamy hafa azy a sy ny akôro apetraka ao anatin'le hira, fa ny salegy idirantsika zao zany ny base, ohatran'ny hoe fototra ny niaingany moa zany a, raha ohatra ka tsy ovaintsika ny akôro a de miha haingana fotsiny izy, ohatra hoe. Zay zany zao ny salegy, somary maka salegy sesibe moa zany. Zay zany zao ny salegy somary sesibe fa satria misy karazany maro, salegy sesibe miara mitanjozotra zany no mandihy azy, de misy koa ny salegy antosy, miova ny fikapoky ny batteur. Lasa miova ohatr'izay zany fikapoky ny batteur fa misy zany a ny salegy le tena mampiasa ny rehefa tena hoe mampiasa an'le fitendry marovany ihany zany, fitendry valiha avy amin'ny faritra iny fa io zany tena mampiasa an'le takolikosoka zany rehefa mijijy, mijijy le mpitendry, ohatra hoe zay zany le takolikosoka teo. Omena fanazarana kely zany tsika ohatra hoe. Zay zany zao fanazarana tsotsotra. Manome miova ny feony rehefa eto izy satria sady tsy manahirana ihany koa hoe. Fa aty izy efa lavitra. Satria manakaikikaiky izy andeha hanatratra an'le tohiny. Zany zao zao izy a rehefa salegy, fomba fitendry amina salegy zay. Mampiasa an'le hoe takolikosoka. Iny zany no tena hoe isan'ny fanazarana tsy azo ialana rehefa hianatra fitendry i valiha any avy any amin'iny faritra iny, avy any valiha gasy presque amin'ny fitendry gasy moa zany dia tsy afaka miala amin'ny takolikosoka.